Bijouterie Pansou mividy volamena. Bijouterie Pansou manolotra anao. Savony Savim vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim manolotra anao ny Logité. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy enina ambe folo me taona 2024 miarabantsika ndray tompoko lasy tompoko vavy tafahoana soa eto amin'ny Logité fotoana izay anloranay anao ireo vaovao misongadina ho any androany. Maro ny vaovao tolotra ho anareo fa ny tena misongadina aloha hatreto ny manodidina ny ady amin'ny valaretina coronavirus eto amintsika izay ihany koa no anokafantsika ny vaovao anasana naraka azy hatramin'ny farany miaraba tompoko. Vaovao ny antotanisa ho any androany dia ny ampy 10 indray ireo tranga vaovao eto Madagasikara. Tafakatra telo amin'ny 20 zany hatreto nisan'ireo olona nitondra sy mitondra tsy mikaretina coronavirus eto amintsika. Raha iray nampiseho fahasarotana ara-pahasalamana na forme grave omaly dia ny ampy 2 izany ho any androany. Manoloana izay firongatry ny valinaretina eto amintsika izay dia nanamafy ny tokony hanajana ny fihetsika sakana ny profesora Voloanta Marie Daniel izay mpitondra teny ofisialy ny CCO Covid-19 Enivato. Sonia Andrinirina sy Doda Rajanjato no mitatra antsika ny vaovao. Teny Manarintsoa Isotry sy Toamasina indray no nahitana tranga vaovaona coronavirus androany. Miisa 570 izy ireo ka ny 40 no avy eto Antananarivo avy any Manarintsoa avokoa ary ny 420 avy any Toamasina. Ny 5 fanampiny kosa dia nivalin'ilay fitiliana ireo olona 120 ambiny tamin'ilay 17 naverina Noamarinina. Tafiakatra 326 zany ankehitriny ireo olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Androany indray izany no nahitana tranga be indrindra hatramin'ny siny ity valanaretina ity teto antsika. Ankoatra ny fitombony ireo tranga androamanalina dia manomboka mitombo isa ihany koa ireo mampiseho fahasarotana na forme grave. Miisa 3 mantsy ankehitriny ireo mitondra ny tsy mikaretina ahitana izay fahasarotana izay. Mitotaly 7 kosa ireo marary manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao. Ny forme grave dia anankitelo. Ny anankiroa amin'izy ireo dia ny Toamasina avokoa ary efa eo andala pitsaboana tokoa izy ireo zany araka ny fitenin'ny pitsaboana moa zany tompona andraikitra dia azo atao hoe stable azoazo zany fa mbola ao anatin'ny fitsaboana tanteraka izy ireo. Ny anankiray kosa dia eto Antananarivo eny amin'ny hopitaly Nosiala dia voalaza koa efa mahazo ny fitsaboana izy mbola misy oxygène daholo zany ireo marary anankitelo ireo, ny maty tsy misy. Izay zany raha fitipitina ireo taremarika vaovao indray zaraina amintsika androany sabotsy 20 ny volana Mea, taremarika izay azo omaly zany tamin'ny fitiliana tamin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 12 hariva ny sitrana ary mbola nisan'ny olona tsaboana sy nisan'ny forme grave. Manoloana izay firongatry ny valanaretina eto amintsika izay dia nanamafy ny tokony hanajany tsirairay ireo fihetsika sakana na geste barrière isoroana ny tsy paritahan'ny tsy mikaretina coronavirus ny profesora Volotina Marie Daniel androany. Manoloana ny firongatry ny valinaretina coronavirus any Toamasina amin'izao fotoana dia nanao fanambarana androany ny talian'ny sekoly katolika any an-toerana fantatra fa mikatona avokoa ny sekoly katolika rehetra manomboka izao ary tsy misokatra mandrabe sy ny fepetra manaraka indray. Tsy aivina fa mbola tsy ampy volana akory izay no niverena mpianatra an-tsekoly. Mitatitra ny antsika vaovao mikasika izany Sonia Andrinirina sy Doda Rajanjato. Raha tsy aivina ny faraparan'ny volana aprily teo no nanomboka niverina an-tsekoly ireo mpianatra hiatrika fanadinana araka nambaran'ny filoham-pirenena. Nisy tamin'ireo sekoly katolika no nanembotra ny fidirana na ihany koa tsy namerina ny mpianatra an-tsekoly fa notohizana tamin'ny alalan'ny fampitaindavitra ny fampianarana. Manoloana ny firongatry ny valanaretina coronavirus any Toamasina amin'izao fotoana kosa dia nisy ny fanambarana nataony teo anivon'ny diosèzy ny faritra Atsinanana androany. Fantatra ary fa hikatona avokoa ny sekoly katolika rehetra manomboka izao ary tsy sokatra mandra-pisiny ny fepetra manaraka. Ato ny fampianarana sekoly katolika rehetra eto tampon-tanàna Toamasina nanomboka tamin'ny zoma 10 teo mba evitena zay fianaka zay aretina zay satria fa tegna maro dia maro
ny olona ka confirmé eto Toamasina. Ny faharoa dia nitsokafana ihany ny bureau ny sekoly mba ahafahan'ireo ray aman-dreny maka ny devoir no ihany koa maka ny lesona any an-dakilasy mba ahafahan'ireo zaza ireo hianatra hany révision any tokantrano tsirairay dia amporosina io zaza ireo hagnano révision classe satria marina fa dia examen misy any ka mbola tsy fantantsika karakory ny afarany fa dia mety moa tsika mianakavy miandry zava-misy dia zay no ny fahatelo dia mbola manan-kery fagnambarana io amin'ny fotoana sy voafetrany satria miankina tanteraka amin'izay toe-java-misy eto an-toerana zay. Na eo aza ny fanaovana arotava sy ny fanasana tanana amin'ny rano-savony ary ny famindrahana ranom-panafody ny sekoly dia sarotra ho an'ny mpianatra indrindra ireo kilongany anajy ilay elanelana ka antony tsy maintsy nandraisana izao fanapahan-kevitra izao ho ihany ireo tompon'andraikitra. Marina fa ankoatra ny sekoly katolika dia isan'ny namoaka fanambarana nampihemotra ny fidirana ho amin'ny 15 Mey izao ihany koa ny lycée frantsay Antoamasina sy ireo lycée ary sekoly frantsay eto Antananarivo. Ary any ivelany manomboka mamatsy kelikely ny fihiboana ireo firenena maro any Europe isan'izany Italie, Irlande, Portugal sy France manao vaindohan-draharaha ny fikarohan'ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 kosa ny any États-Unis. Fanampim-baovao. Nanambara ny vonina ampiditra sy andray ireo mpizahatany Europeana ho ao aminy i Italia anomboka ny 3 Jona ho avy izao. Napakevitra ihany koa fitondram-panjakana any an-toerana ny anafoana ny fanokana monina ireo olona avy any ivelany. Iankina fivoarana valaretina Covid-19 any an-toerana nefa ity fepetra vaovao ity. Ny fizahan-tany izay mitana ny 1300 ny arkarena fobe italiana. Any Irlande kosa dia anena tsikelikely nomboka nalatsinainy ho avy izao ny fepetra ny fiboana ny mpitondra fanjakana. Toeram-pivarotana sy tora-pasika vitsivitsy no azo alalana isokatra sy andray mpanjifa. Na izany aza dia tsy maintsy mitondra arotava avokoa ny rehetra raha araka mibaiko avy amin'ny governemanta irlandais. Any Portugal indray dia nanambarana fidonana an-toerana fa ho afaka isokatra ny ankabetsahana tora-pasika ao aminy anomboka ny 9 Jona ho avy izao. Anjaran'ny olona tsirairay no mijery raha mbola tonona azy ireo izay tora-pasika hitany sy tiany andehanana na efa feno raha ny fanazavany governemanta portugais. Any Frantsa dia manomboka misy olona tsikelikely amin'ny tora-pasika. Toy ny eto Loire Atlantique izao dia tazana misy olona tsirairay. Mahatsapa fahafahana izy ireo. Na izany aza dia samy miezaka manaja ny elanelana 2 metatra ny tsirairay. Any États-Unis indray dia mitoetra ny fihetsiketsehana ataon'ireo vahoaka Amerikana ho fanoherana fihiboana. Isan'izany ty rahantsika antsary tany Pennsylvanie ity. Maro efa namono ainy any an-toerana 7,7 alina treto nefa miamitombo ihany koa ny tahantsy fananana asa any États-Unis. Efa 12% vahoaka miasa no tratra izany. Manao vaindohan-draharaha ny fikarohana ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 ny fitondram-panjakana Amerikana izay efa nanokana $1 miliara ho amin'ny fiara-miasa amina laboratoara maromaro ary manantena hita vaksiny mialohan'ny faran'ny taon'ny ity mihitsy aza ny filoha Donald Trump. Fanjakana maro toa ny New Jersey izao no efa manokana tsikelikely ny tora-pasika ao aminy. Any New York indray izay fanjakana tena vomafy any États-Unis dia nanalava ny fihiboana ao aminy ho hatramin'ny 12 Mey ho avy izao. Anoizatsika amin'ny fiarana ny pejim-baovao sosialy nahitana fiakarana kely ny vidin'ny siramamy sy ny lafarinina nanomboka tamin'ny volana Martsa raha ny vaovao voaray nambarany trano be ny varotra sy ny indostria eto Madagasikara. Mbola mitoetra amin'izao izany tena amin'ireo tsena mpamongady raha nambaran'izy ireo tsy dia nahitana fietsehany kosa ny vidin'ireo entana fampiasa andavanandro amin'ny ankapobeny araka ity fanadidina nataon'ny INR-Barso sy misy raha zafi-tsatovo ity. Raha 2 alina sy 1 hetsy ariary teo aloha ny vidin'ny siramamy, ankehitriny kosa dia efa niakatra 9 sy 2 alina sy 1 hetsy ariary izany eny amin'ireo tsena mpamongady. Ireo siramamy avy any ivelany no tena nahitana fiakarana be mihoatra noho ireo vita avy eto an-toerana na dia samy nahitana fiakarana avokoa aza izany. Torak'izany koa ny lafarinina izay anisan'ny entana be mpanjifa indrindra eny an-tsena dia nahitana fiakarana ihany koa. Siramamy sy ny farinina no tena be mpanjifa. Farinina zao no niakatra nisinisa maintsy satria efa 1 hetsy 7,7 alina 5,7 alina izany daholo ny teo aloha izy 7 alina 4 alina mahery kely.
Raha ny fahafantaran'ireo mpivarotra dia eo amin'ny fanafarana ny entana mihitsy no misy krizy ka mahatonga ny fiakarana tahaka izao. Antony, ireo entana vita avy any ivelany avokoa no tena nahitana fiakarana amin'ny ankapobeny. Ho an'ireo mpivarotra madinika indray dia somary sarotra ny fahitana ireo entana toy ny spaghetti sy makaroni izay vita avy any ivelany amin'izao fotoana, hany ka niakatra kely ihany koa ny vidiny. Fransay ihany zany ohatry niakatra kely 3,3. Makaroni spaghetti amin'izy tsy de misy metana zany, tsy de hatrany amin'ny mpampongady mihitsy zany tsy de misy de ohatry sarotsarotra mitady anazy amin'le entana tsisy tôbila le tsisy mivezivezy angamba mahatonga an'io. Ankoatra ireo entana voalaza ireo dia tsy nahitana fiatsehana avokoa ireo entana fampiasa sy ilain'ny olona andavanandro. Vaovao ny trangam-piarahamonina omaly no efa nahare fitarainany avy eo anivon'ny komisaria centrale Sabotsynamena mahakasika ny fahitana olona izay voalaza fa mpividy rongony teny an-toerana. Natao ny fanarahan-dia taorian'izay ka tratra ny maraina tety Ankorondrano ireo mpamatsy izany. Rongony, valogony no hita tena ampelantanan'ireo olona izay misa 4 izay voalaza ho tompon'antoka tamin'izany ary noentin'ny mpitandro filaminana avy hatrany anaovana fanadihadiana. Iainara Barsosika Sambolamana. Vehivavy maromaro no niraofan'ny mpitandro filaminana tetỳ Ankorondrano an'keo maraina. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso dia natratrarana rongony tamigony tany amin'izy ireo. Avy hatrany dia noentin'ireo mpitandro filaminana teny amin'ny komisaria centrale Sabotsynamena izy ireo ka nampitangorona olona maro tetỳ amin'ny fokotany Ankorondrano. Vehivavy anaky 4 zany netiny zareo avany dia nisy rongony be da be tsy haiko 5 gony mety efa teo amin'ny valo teo ngamba na 7 gony teo. Tsy haiko aloha izay seho avany ampovoan-tanàna avany fa izy efa mivoaka avany no hitanay mivoaka teto efa le rongony efa no entana avany zany ny hitanay teto dia najanona teo amin'ny galana teo le rongony dia aveo zareo no nentin'le polisy avany izy 4. Vehivavy anaky 4. Efa naray maso hatramin'ny maly ireo olona voalaza fa mpanatitra rongony eny Sabotsynamena raha nambarany avy eo anivon'ny komisaria centrale eny an-toerana. Naray fitarainana izy ireo ka nataony fanarahan-dia ary dia tratehaka teo Ankorondrano ireo mpamatsy izany androany maraina tokony ho tamin'ny 7 ora. Rongony valogony araka izany no tratra ary fantatra fa olona miisa 4 aloha hatreto ny tompon'antoka tamin'ireo. Efa eo ampelantanan'ny mpitandro filaminana ny raharaha ka hiandrazana ny toyiny. Raha tsy ahivina dia fandroany izay no nahatratrarana rongony amin'ny gony tahaka izao tetỳ amin'ny manodidina ny faritra Ankorondrano. Mbola raha maso akaiky kosa ny toe-pahasalaman'ilay lehilahy voatifitra teny Nansana nandritry ny fanafiana cash point iray teny an-toerana omaly. Nanokatra fanadihadiana ny sampana misana ny heliko abehivava taoriny fanafiana iny. Fanadihadiana rahantsika amin'ny Jery Edouard sy Doda Rajarinjato. Nentina haingana teny amin'ny hôpitaly Agera ilay lehilahy voatifitra nandritry ny fanafiana cash point teny Nansana. Araka ny fanadihadiana natao dia tompon'andraikitra iray ao amin'ny sampana mpamonjy voina io lehilahy voatifitra io. Raha tsy ahivina, tokony ho tamin'ny mitatao vovonana no nitrangany fanafiana teny Nansana Sapan, jiola miisa 4 nitondra fitaovam-piadiana no niditra ankeriny tato amin'ity cash point ity. Rehefa azo ny vola antapitrisany dia niriry fahatrano-tsoaka izy ireo. Tamin'ny fotoana io no nifanena tamin'ity lehilahy ity ireo jiola ary taitra tampoka ka nitifitra avy hatrany. Fantatra nefa fa nikasa haka vola tao amin'ny ilay tsena no antondian'io lehilahy io, saingy voatifitra teo amin'ny vavany sy ny tentana izy ka nentina no tsaboina. Ny hevitra azy ho maty avokoa ny olona rehetra izay nanatry maso saingy velonaina ilay lehilahy ary arahy maso akaiky ny toe-pahasalamany amin'izao fotoana izao. Mikasika amin'ny famitorana, raisy ny sampana heloka abehivava an-tanana ny raharaha efa nohainoana avokoa ireo mpiasa atao amin'ilay tsena voatafika ary miroso amin'ny fanambarana ireo atotam-baovao angony ireo polisy tahaka ny fijerena ny bala ny ampiasain'ny jiola. Tsy nahitana vokatra kosa ny fisavan'ireo moto rehetra manodidina ny Nansana omaly, heverina fa efa tafaporitsaka mialohan'ny fisavana ireo mpanafika. Efa nametraka paikady mazava hiatrehana ny tranga fanafiana cash point ny anivon'ny polisy pirenena miantso hatrany amin'ny fiara-miasa nefa izy ireo amin'ny alalan'ny fanomezam-baovao hisoroana ny asa ratsy. Ary farany ho an'ny vaovao ny trangam-piarahamonina natolotra ho an'ny fari-piadidiany zandarmaria pirenena Antananarivo eto sy fiadanana ny fanamby 200 tapitrisa ariary izay nampanantenaina tamin'ny fikarohana Anilama. Mbola misy kosa ny valosoa 200 tapitrisa ariary ho an'izay manam-baovao ho an'ny fikarohana ny roa namany natorony ity jiola raindahany ity.
fantatra fa natomboka ny dingana ara-pitsarana isamborana ny dila varosenna raza any amin'ny nosy Comore. Jerry Edouard sy Douda Rajarinjato hatrany. Tsy maintsy miara-miasa akaiky amin'ny zandary any amin'ny nosy Comore ny zandarmarie-pirenena malagasy hanatanterahina ny dingana ara-pitsarana hampisamborana na ny extradition any dila varosenna raza izay voaroroy amin'ny rarafakanakeriny araka ny famitorana nataon'ireo zandary malagasy. Tany alalan'ny fisamborana ny Ramandiamanana Norbert na Ilama no nivoahan'ny vaovao ny amin'ny firaisan'izy ireo ratsin-kombakomba amin'ny asa ratsy. Araka ny vaovao ofisialy navoaky ny seraseran'ny zandarmarie-pirenena dia io karana dila varosenna raza io no nanokafanafanamby 200 tapitrisa ariary petraka hatrany ny fikarohana miampy valisoa ho andry Jimmy na Ira Jim sy Herman na Iman. Natolotra ho an'ny farim-piadidiny zandarmarie-pirenena eto Antananarivo kosa ny vola 200 tapitrisa ariary nampanantenaina tamin'ny fisamborana ny Lama. Ny sekretera jeneraly miadidiny zandarmarie-pirenena ny jeneraly Ravalomanana Richard no nisolotena ny fitondram-panjakana tamin'ny fanolorana izany. Maherezy nareo amin'ny fampanantrano ny adidy ho an'ny tanindrazana. Voalohantena ny ministre dia misaotra betsaka anao izay misolotena ny fitondram-panjakana ary misaotra anao manokana ihany koa amin'ny fanomezana fampirisira ary raha azo lazaina hoe valikasasarana dia fanomezana valikasasarana ho an'izay nandray anjara mivantana hatramin'ny fisambolana sy nahazahoana ny lamasy ny tariny teo. Mbola andalana falefana biby moa zahay amin'izao fotoana izao monsieur le ministre fa dia amin'ny anaran'ny olona gendarme zay etiko atao anaty farim-piadidiny gendarmeria dia maneho ny fisaorana zahay. Tsy ahivina fa ny alarobia teo no voasambotra sy voatifitra teny Analamahitsy Ilama rehefa namonjy ny praitsi-kombakomba amin'izay zandary amperinasa. Voatifitra teny Ambohimahitsy ihany koa ny rahalainy tamin'ny fotoana io. Efa nisy olona 20 nisamborona tamin'ity raharaha ity ary efa nisy olona 3 notazomina vonjimaiky eny Tsiafa ary vehivavy iray kosa eny Antamora. Amin'iny herinandro ambony iny no handraisan'ny fampanoavana ny raharaha-pitsarana mikasika ireo olona efa voasambotra. Vaovao makasika ny politika nahita mpitombona manodidina ny 7 alina eo nisan'ny mpifidy eto Madagasikara taorian'ny fanavozana ilay mpifidianana izay nifarana omaly. 3 tapitrisa mahery izao nisan'ny mpifidy araka ny tatitra navoaka ny CENI na ny voamera-pirenena maleo tena misana fifidianana omaly. Fanadiadina. Mitotaly 370 alina sy 3 tapitrisa amin'izao fotoana nisan'ireo mpifidy eto Madagasikara ka voasoratra anaty lisy mpifidianana taorian'ny fanavozana izay fanao isan-taona araka ny voalazan'ny lampandrenana ka nifarana omaly 12 Mey. 7 alina sy 3 tapitrisa izany tany 12 Mey 2022. Izany hoe nahita mpitombona 509 alina. Zatovo voafeno 12 taona sy ireo olona tsy mbola tao anaty lisy mpifidianana nisa 724 sy 2 alina sy 10 hetsy no tafiditra ho isan'ireo ifidy nanomboka omaly. Ankilan'izay dia natratra 7 sy 3 alina sy 4 hetsy ireo olona efa nodimandry sy verizo no ny raharaha-pitsarana ary nifindra trano. Izany hoe nafindra na nesorina tao anaty lisy mpifidianana. Nateo aza ny amena ara-pahasalamana nomboka ny volana maritsa lasa teo ka nampanana sarotra ny asa fanavozana ny lisy mpifidianana dia tsy niravoravo tanina ny CENI sy ireo ratsamangaikany eny anivon'ny distrikt sy faritany. Niezaka nandefa ireo ratsamangaikany mba hanangona ireo lisitra isaka fokotana nerina nosy sy nandefa nanatitra izany ho aty amin'ny foibeny CENI alarobia Antananarivo hatrany ireo tompon'andraikitra. Omaly nanao fanambarana tatitra ho amin'ny fanavozana ny lisy mpifidianana izay nifarana omaly 12 Mey ny teo anivon'ny CENI na ny voamera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana. Pejy sosialy trahatehaka ilay miaramila sandoka milaza ho mpiasa eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika mahatafiditra ny olona hiasa eny. Olona maro no efa vony ary nangalany vola antapitrisany taorian'ny velam-pandrika nataon'ireo miaramila teny nivon'ny Kapsat azy dia tratra tena ampefilo ity miaramila sandoka ity ny alakamisy lasa teo. Mitondra ny vaovao makasika an'izay ho antsika Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana. Ity tazana amin'ny sarety ilay lehilahy misandoka ho miaramila. Tsy misy amatarana azy mihitsy hoe sivily tsotra satria dia manao ireny fanamiana sahala amin'ny miaramila ireny izy. Milaza ho miaramila adjudant miasa eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika izy ary koa hoe mahatafiditra olona hiasa eny.
Isan'ireo lasibatra izany fisandohana izany ity renim-pianakaviana iray monina ny saripody ity izay nangalany vola iray tapitrisa ariary. Na septambra zany izy no mipetraka teny aminay teny saripody dia ray volana ihany izy mipetraka teny dia nanatona tao aminay izy hoe raha misy zanakareo ampidirinao mpiasa fa zaho ozy garde du corps eny Avoloha dia mila sekretera ako dia sao dia ampidirina ny zanakareo dia mitadiava dossier dia nakany vola ray tapitrisa izay tamin'izay dia lasa ny amin'ny daholo koa ny dossier an'ilay zanakay izany dia ray volana ihany izy no mipetraka teny dia lasa nitsoaka nandositra izy dia na nisy fotoana nandalo teny aminay mipatoroy dia nanaraka n'ireny mpatoroy ireny izy dia mieritreritra zany izay hoe avy eo amin'ny kapisaky izy io dia tao izay nanao fitarainana. Ankoatra azy dia vao tamin'ity herinandro ity ihany koa no voafitany ity raim-pianakaviana iray mpivarotra eny ambodin'ny sotry ity. Mpangorona an'ilay entanay zany nasoiny hoe maramily nareo izy magnosy an'ilay madamako zany dia verina ilay madamako dia zany nagnaraka avy ato riny dia na ozy le ry hoe misy miasa ozy ny avy any général avy any Avoloha fa any miasa fa misy mitady olona hiasa ozy akoroa raha mahita olona nareo ozy izay moa zany sy nahita olona dia ozy fa manana raha ataonao raha zoko ozy dia ozy zany tsy mahay zany asa zany zavatra manao imprimerie le manao saisie fosiny zany ozy fa tsy maninona fa ray volana na dia mpiasa mpanjakana izay zany nataony dia ao fa ataoko le izy dia karakara ny dossier ozy dia manomeza vola zao ozy vitanako tenue anao dia vidianana iny ty kiraro zany rangery dia nomena anazy le zany keo zao mbola tsy manam-bola zao fa any an-trano misy vola dia hoany ve anao dia aleo ozy farahako any da alaiko sary misy izy dia aty amin'any sariny dia da ozy farahako any dia nandeha tany Ivato izy dia nomena anazy le raha esa. Taoriany ny velam-pandrika nataon'ireo miaramila eo anivon'ny Cap Satiazy dia tratra teny Ampefloha ity miaramila sandoka ity ny alakamisy teo. Natao ihany koa ny fakanambavany azy ka teo no nahafantarana fa tsy tena miaramila izy araka ny fanazavany lehibe ny etamajorony tafika malagasy. Velam-pandrika izy ireo tamin'ny alalan'ny fanontaniana dia misy apahana fanontaniana tsy voavaly dia araka ny afatra efa amenan zareo fonina zany raha misy hatra mampiaya dia manao tatitra aty aminay dia rehefa manao tatitra aty aminay zareo dia nahazo baiko dia nentina teny amin'ny etamajor général eny etamajoriny eny Andohalo izy ireo dia na dia dino miaramila io dia zao ny nahafantarana azy io voalohany nanao velam-pandrika maromaro jerena nahitana taratasy tany aminy dia ino ty taratasy ty dia izy io fa nisandoka zany hoe mahatafiditra miaramila eny amin'ny régimantany garde présidentielle fa afaka manome 200 000 anao efatralina ariary dia rehefa anatany izy inona nefa ny corneau dia tsy voavalina zany hoe zany aminay izy raha ohatra manana adjudant zany olona dia mahavaly ny fanontany inona corps d'appartenance. Mbola mitoy ny fanadiadiana azy amin'izao fotoana ho ihany ireo manam-pahefana. Anambaranantsika ny vaovao ny androany vaovao mampalahelo eo amin'ny sehatry ny zavakanto nindaosy ny fahafatesana omaly takariva Isefinono Naramonson Nirina Bruno mpamorona sy mpikambana ao amin'ny tarika Joary andrasana ny akadindravola Ivato ny nofo mangatsikany ary ny alatsinainy izao no alevina eny mahitsy ndao rahantsika eto anaty fanadidima kasikasika azy. Nodimandry omaly takariva Isefinono Naramonson Nirina Bruno mpamorona sy mpikambana ao amin'ny tarika Joary olany fonina ambaran'ireo namany sy havany ho nitarika azy tamin'ny fahafatesana. Tampoka tamin'izy ireo izany satria tsy mpahazo azy eo aretin'io ka na ny alana nenina treny amin'ny hopitaly aza omaly tontolo dia tsy tana ny ainy. Banga tanteraka ny tarika Joary raha ny fambaran'ireo mpiray tarika aminy. Ny fahabangana moa sefo basista, mpamorona hira, arrangeur ary sefo. Izy ny sefo nitarika amin'izany le fahabangana mbola tsy voarify mihitsy. Tsy voarify fa dia iainana le izy satria tonga ny fahoriana dia mizaka dia mandamina dia mitohy nefa ny zavakanto zany indrindra ho fahatsiarovana sefo ny hira mbola eo daholo ihany izahay mbola eo dia izay foana no ambara rehefa amin'ny fahoriana tahaka an'izao fa mbola vao tonga le izy aloha dia mbola mizongozon-dolo. Tena sarosarotra aloha mbola miteny zao satria fantatra aloha fa hoe banga dia banga tokoa fa izay moa zany amin'ny zavakanto ny zavakanto dia tsy maintsy ezaka foana zany amin'ny banga ary mbola manohy an'ilay zavakanto nataonay sady ho anaraka ny teniny kotika hoe sady fahatsiarovana azy no manohy an'izay efa nahazay anay foana zany
dia ataony ohatrany eo foana izy zany amin'ny folonao zava-kanto. Fahatsiarovana lehibe aloha dia sefo tena olona tsotra tsisy tsy malala zany tena tohana tanteraka izay satria izy tena amin'ny masefo ny tarika anazy keo moa dia hitanareo fa ny lohany tarika mihitsy zany ny tseotra dia izay mavesatra ilay izy fa tsy maintsy zakaina satria fa izay no anjarany lahatra eto amin'ny fiainana. Ny taona 790 namorona Sefinono sy Luc Zandriny ny tarika Joary tany Tomasina, niaraka tamin'ny Benja sy Bobo ao amin'ny tarika Mahavanona amin'izao fotoana, sy Rivo ary Lucien ao amin'ny tarika Rebika amin'izao fotoana. No ny asan'ny ray aman-dreny ry Sefinono sy Luc dia tsy maintsy nifindra taty Antananarivo izy ireo, ka nanohy ny tarika Joary niaraka tamin'ny Mahery sy Gottlieb. Ity farany izay fa mpiara-milalao tamin'izy ireo fahita any Ambatondrazaka. Mpitendry matianina amina tarika maro ihany koa i Sefo, izay tia mizara ny fahaizana sy ny fitiavany amin'ny pahatsorana. Eny Akadindravola Ivato no misy nofo mangatsikany amin'izao fotoana, ary andrasaneny mandra-pahatonga ny alatsinainy ho avy izao, izay fotoana andevenana azy eny mahitsy. Ny fandaminana moa ny fandaminana eto toerana sady ararotina ihany moa no miteny amin'ireo mpakafy ny namana rehetra ny mpiara-monina sy ny havana zany. Tsy maintsy misy ihany ny fandaminana ao anatin'ilay zava-misy izao aloha satria tsy tena fantatra ahoana ny fomba anaovana azy. Dia atao ampahamendrena sy ampahendrena zany ny resaka famangina, ny resaka fifankahitana ao anatin'ny fahoriana. Ny fiaretan-toro dia tsisy. Fa ny fianakaviana akaiky sy ny tarika akaiky eo ihany aloha no atao ahoana fa tsy maintsy lamina arak'izay. Dia ny fandaharana moa zany ety Akadindravola Ivato moa Sefo zany dia eny mahitsy izy no ilevona. Ny andro mbola ho hitantsika miandalana eny angamba amin'ny alatsinainy ny fandevenana zany dia ny fanotronana ambavaka ny fandefasana hafatra samihafa na amin'ny Facebook na amin'ny telefona sy ny gazety sy ny tele samihafa isaorana ny rehetrarehetra tsisy tsiny mihitsy tsy fahatongavana ihany koa ao anatin'ilay fotoana tahaka an'izao. Izahay eto amin'ny logité sy Drumine ary Drumone dia mirary finona feno amin'ny fianakaviany sy ireo namany ary ny tarika Joary. Tapitra hatreto indray ny fiarantsika ho an'ny androany, tapitra hatreto koa ny vaovao aloha ho an'ny androany. Raha mpitsika mbola hiaraka eto atinatin'ny logité hatrany ary mbola isy hatrany izany nomboka amin'ny alatsinainy izao indray nomboka amin'ny fitora sasany hatrany. Mametraka ny mandram-peona indray ary tompoko lasy tompoko vavy. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor, manolotra anao ny 2JT. Savony Savim, vitaminy zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, nanolotra anao teo ny LEJT. Bijouterie Pansou, vidy volamena. Bijouterie Pansou nanolotra anao ny LEJT.